Salama daholo ianto ato amin'ny cabinet korbanandray miresadresaka aminareo androany anatin'ity vidéo ty dia resaka momba fandrahana isika. Mety hoe efa anatin'ny resaka fandrahana ianao mety koa manam-paniriana te handraha dia mety manontany tena hoe inona ary no ataoko, aiza no anombohana azy, aiza ny aleha, inona zavatra ho atolotra ny olona. Be da be fantaniana mety mikitikidika ny saintsika amin'izany resaka fandrahana izany. Anatin'ity vidéo ty dia misy fomba fijery samihafa amin'ny resaka fandrahana hoentiko aminareo eto. Dia mety hoe manana ny hevitranao koa ianao anatin'ilay izy dia tenenanao anaty commentaire fa izay mahasoa anao raisina, izay tandrify anao dia izay. Misy fomba fijery telo ary eto izay nitonga anay tamin'ireny success stories efa nataonay ireny. Voalohany amin'izany tamin'ny épisode 6 nay anisan'ny pasteur Hubert nizara ny success stories dia reto zavatra telo reto no teneniny raha te handraraha ianao. Voalohany amin'izany le misy i anankitelo zany zarainy tao anatin'ilay izy i voalohany hoe ny identité anao, hoe fantary izy ianao inona zavatra tianao, inona force anao, inona faiblesse anao, inona ny atout anao dia fantary aloha izy ianao manaova zany jery todika kely ny amin'ny zavatra tianao dia io zavatra tianao io mety tsy fantanao sao dia sao fa mety hoe miteste zavatra samihafa ianao vao hitanao hoe ay ty tiako, ay ty tsy tiako dia izy koa tsy force antsika be hoe tsy maintsy mahita an'izay androany fa rehefa mandeha eny ny fotoana dia hitanao hoe ay ty zavatra ty rehefa niteste zavatra iray ianao dia hitanao hoe ay tiako ty, ay aiko ty, ay tsy ohatrany dia amin'ireny zany circonstance na zavatra maro zany ahafahana mijery hoe inona ilay identité anao, ahafahana mahita hoe inona zavatra tianao sy mahaliana anao. Ny faharoa dia ny income, izany hoe inona ny zavatra afaka hoentinao raha anao ilay fandrahana ianao, inona zavatra anananao androany raha tianao ny fandrahana iny ianao dia income anananao iny no développenao hoe raha anao an'ity zavatra ty zany inona ny compétence na capacité ilaina ahafahako manao zavatra anankiray dia à travers amin'ny alalan'ilay zavatra anananao iny no développenao ahafahanao manatanteraka an'izay tanjonao zay. Dia ny fahatelo farany dia ny influence, hoe inona ny influence positive ateraka ilay zavatra ho ataonao. Izay zany raha te handraha ianao dia afaka jerinao ilay teboka anankitelo ireo ahafahanao mahita hoe aiza lalana tokony aleha. Fomba fijery faharoa zaraiko anareo afaka indray ty manaraka ty satria tsy olona iray fotsiny zarana azy faharoa tsy izany fa tao amin'ny épisode 9 nay Matina sy ny mamany no mizara ny hoe ahoana zany mandraraha reny sy zanaka izany. Tamin'ny nanao ny saina moa zany nanana vina zareo no hanao zavatra eto Madagasikara dia ny mamany aloha tsy tonga dia niaraka taminazy eto fa nijanona tany ivelany no ny asany ihany ahafahany manampy an'zareo financièrement ahafahana midévelopper ny saina. Dia ny zavatra lesina tsoahana tanatin'izany zany rehefa mandraraha nareo teneniny tsara mihitsy hoe rehefa manana vina ozy ianao amin'ny apetraka Andriamanitra ao amponao ao dia Andriamanitra koa no mamatsy ny zavatra ilainao. Mila matoky an'Andriamanitra zany rehefa mandraraha. Dia eo koa rehefa nataony rehefa ngesaka an'ilay projet zareo tamin'ny olona rehetra dia sasany teny hoe ahoana zany projet anareo, sasany tsy natoky, sasany natoky fa io izy rehefa ianao matoky hoe ty ny haiko ty no ataoko rehefa ianao resy lahatra amin'izay zavatra tianao atao zay dia ataovy ilay izy aza mihaino vavan'olona hoe izay mety hoe manaratsy anao na mikritika anao fa rehefa resy lahatra ianao hoe anao an'ity zavatra ty dia ataovy ilay izy. Tao anatin'izay mantsy teny entreprise Matina dia niteny mihitsy hoe be da be nandahana azy fa tsy nampakivy anazy zany fa ozy ny teny hoe raha mandahana any anankifolo lasa ny mitady ancien client jusqu'à ce que hoe mahita olona miteny hoe oui hanampy anazy amin'ity projet an'ity. Dia mila manana persévérance zany ianao sy courage rehefa mandraraha. Dia matetika mety hoe hevitra iverintsika hoe adaladalana na hoe hevitra tena hoe tsy takatra ny saina fa reny mihitsy no tena ahafahantsika manova zavatra. Dia masahy zany manonofy, masahy mijery lavitra, masahy mieritreritra zavatra tsara lavitra fa iny ahafahanareo mandroso malgré circonstance mety hoe manodidina anao mety tsy afaka mipermettre anao hoe androso lavitra be. Fomba fijery fahatelo faran'izay hozaraiko anareo dia tsy izany fa Nenitojo Ramino, izy no tompon'ny Media Click épisode 37 ilay izy raha te ho tianareo jereny. Nanombohan'ny Tojo Ramino tena autodidacte mihitsy izy tamin'ny voalohany dia izy passionné amin'ny resaka internet. Nangoniny foana zany ny fréhension goûteny mba ahafahany makany amin'ny cyber misinformer hoe ahoana ozy ny ataoko raha te ahazo vola amin'ny alalan'ny internet dia nijery izy dia nahita ny resaka hoe référencement, resaka visibilité dia misinformer tao foana zany izy nianatra foana izy dia eo amin'izay zany tonga le hoe
mila visible ozy ianao zany a ahafahan'ny olona mahita anao sy mahafantatra hoe na zavatra ataonao dia tonga ny client avy eo dia nanomboany anazy a raha hoe liana amin'izany koa ianao a nanomboany anazy tamin'ny voalohany anao blog gratuit izy dia iny ahitany olona hoe zao ny zavatra haiko a zao ny zavatra ataoko a dia suscité client iny avy eo zay zany nanomboany anisan'ny motiver anazy koa tsy haiko nareo hoe inona motiver anareo amin'ny fiainanareo fa ny tena tiany hoe manandratra avy zany vita malagasy zany satria anatin'ny communauté misy an'zareo a dia misy manome feedback manao retour ny avy any ivelany hoe vita gasy zany tsy dia tsara zarava vita dia eo indrindra nazy ny motiver anazy hoe vita malagasy zany a tsara mahavita zavatra tsara ny gasy a dia zay raha tonga anazy mifofotra nianatra développer any compétenceny a ao anatin'ny resaka ny internet io zany dia nao resaka référencement dia ampiseho hoe mahavita zavatra malagasy zay zany anazy lety motivany hoe mahavita zavatra ny gasy a manao zavatra tsara dia tanatin'izay mantsy ny anazy a dia hoe nanomboka tamin'ny kely izy dia nanomboka tamin'ny kely izy dia natoky an'iny dia aza mieritreritra olona reo hoe ty vola keliko ty na ty zavatra kely ananako ty dia iny vitany ty fa mahavita zavatra iny rehefa hainao no multiplier an'iny sy midévelopper an'iny feheziko zavatra resahany teo a dia hoe rehefa manao asa tsara ianao a sy zavatra manasoa olona dia hitan'ny olona foana zavatra ataonao iny a dia misintéressé aminao ny olona zay ary ny zavatra afaka nizaraiko anareo androany a manaraka mety hizara fomba fijery hafa indray amin'ireo success storiesinay hafa be da be ireo fa zay nanankitelo zay aloha ny tonga anay manokana androany tiako maria neto hoe samy manana ny lalana hitondra an'Andriamanitra avy tsika tsirairay avy raha forcena be hoe tsy maintsy manana mission tsy maintsy manana vision za fa mety misy ianao mety à 20 ans ianao mahita hoe ty ny lalana tiako ale mety ianao miteste zavatra be da be tsy hitanao le izy mbola tsy hitanao hoe zany atao fa au fur et à mesure mandeha fotoana sy zavatra manery anao amin'ny fiainanao nahitanao hoe ty le izy dia azo atao pression be anao hoe tsy maintsy mahay zao za tsy maintsy mahay tisty fa miteste dia essayer dia jereo hoe inona ny zavatra mety hoe manavanana anao zavatra tianao atao tsy voatery hitanao androany zao dia zao le izy mety afaka ray volana fa angatao mihitsy Andriamanitra irévéler anao hoe inona le zavatra tian'Andriamanitra ho ataonao amin'ny fiainanao zay fa veloma daholo dia manaraka indray